Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 16 septambra 2022 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 17 septambra 2022 amin'ny ora maraina. Na tsy misy aza ny filazana fampitandremana dia entanina mba hitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Sambava. Hananika 55 kilometatra isan'ora ny amin'ny tendrony avaratra. Anonjabe ny ranomasina. Hahery manakaiky an'i Cap d'Ambre noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Haavon'ny onja 1,7 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,8 metatra manakaiky an'i Cap d'Ambre. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Toamasina ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko fa mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Haharitra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny etsy Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina. Hahery manakaiky an'i Taolagnaro. Haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,6 metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alondrano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Anorana tandrifin-drahona ny fiandohan'ny fe-potoana fa hisava-miandalana ihany rehefa misandratr'andro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro ny alina. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alondrano antonony avy atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Tampolo. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Tampolo. Hiodina ho avy avaratra andrefana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,6 metatra. Hisy andro antonony avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona vitsy any avaratr'i Besalampy. Hibaliaka ny masoandro any Ecaf. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,4 metatra. Hahatratra 1,8 metatra any atsimon'i Morondava. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mety arahan-dorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Hanonja be manodidina ny 2 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra.